Fotoanan'ny tantara eto amin'ny rta. Atolotry ny Malaimisaraka Group ho anareo izao ary ny fizarana faharoa sady farany amin'ilay tantara mitondra ny lohateny hoe Anjavona. Tantara nosoratan'i Landry Steven. Novelomin'i Miray, Tovo, Salohy, niaraka tamin'i Tsiry, Rody, Finiavana, Princia ary ny mpanoratra. Nandre feo sy nanantontosa, Tovo Andriambololona. Studio Ny Prod. Milamina tsara hatreto aloha ny zavatra rehetra rehetra e. Vita iny ny amin'ny Rabainina. Efa hitako daholo koa moa izay ny secret rehetra rehetra momba ny tena hanjavona ko. Eny e, fa sahasaha ihany aloha ialahy Rafetra tena hoe nahavita namono ny bainina lahy tamin'ny pozim-boalavo. Ah, tsisy rariko an'izany rangahy fa ny harena no tadiavina. Sady efa herinandro lasa koa izay e. Niadana teto ambonin'ny harembe foana aloha ny bandy ary mino aho fa mitohitohy hatrany io. Tsy misy mpanelingelina intsony. Ny sipa moa dia miova foana miditra ato an-trano isan'andro isan'andro izao. Izany ka hoe tena fiainana milamina. Tsy misy mibedibedy intsony. Aleo aloha tena tsy mankany an-javona mihitsy raha tsy hita hoe tena lany lany ireto harena ireto dia izay vao maka indray. Ah ah, hay tena mbola be volamena ampirina be tao fa nafenin'i Rabainina. Aleo rangah aloha tena hiantso kely an'i Ravaka fa tena ohatry ny manina be anazy aho sady elaela zay tsy nihaona. Aleo mihitsy aloha tena antsoina kely izy fa ohatry ny tena ilaiko mihitsy dia asaiko mankaty an-trano. Ohatry ny mafana be koa ato an-trano fa aleo etsy amin'ny varavarankely etsy mihitsy no miantso azy sady mba maka rivodrivotry ny hasambarana. Ohatray, fa tsy iny mandalo amin'ny lalana iny ve izy? Tena ravaka mihitsy iny ka. Aa, aleo antsoina amin'ny phone ihany fa iza koa ny hivazavaza hiantso anazy eo e. Ravaka a! Hitako mandalo eto amin'ny tranonay eto ndry fa mba mandalova ato e. Aa, tsisy n'inon'inona zany ato fa iza koa ny haninona ndry eo e. Aa, efa hoe za rery hoa ny ato. Ie. Ok ary e, miandry an-dry ary za e. Tena rehefa mety marina ny atao na ny sobakaka aza mampiditra anketsa. Hum. Aiza e! Tch! Efa tena tsy mahafantatra olona intsony nge ra patron zany e! Oadray le ty Raha ko zay marina a! Ela ela lesy izaho mifataiza foana lty a! Tch! Tsy teto an-toerana lesy tsika fa nikandra kely tany Ilakaka tany de zao indray vao mba nigadona eto amin'ny tanàna. Kozy ve lty? Eny hoa! De ahoana lty? Inona ny vaovao zay elaela tsy nihaona an'izay a? Tsy efa roa taona ve lty tsika tena tsy nihaona intsony a? Ialahy ty tena lasa niova be mihitsy a! Fa ahoana e? An? Aa! Tsy dia hita lesy ity bainina fa zao manamety zao e, zao hita alina zao. Zany ve? Ein! Hum, hitako eto mihitsy lesy a! Tara aloha mba tena mba domorevy kely ihany fa tena nareo ity tena efa afaka be a! Sady tena niova be mihitsy koa! Hay! Omena elah raha zany ny mahory alahy e! Marina izany e! Ndao ry tsika mitsam aloha etsy amin'itsy ohatran'ny bar à luxe be izy dia sady mba manalanala kely tsika mba miresadresaka fiainana sy ny sisa e! Ndao ary e! Ndao! Sady tsy dia lavitra ange ity e! Sady vitsivitsy olona ato lesy e! Ehe. Dia ahoana lty Raiandry e? Inona ny vaovao izay elaela be izay? Firy izao ny ankizy sy ny sisa ohatrohatr'izany e? Mbola tsisy ankizy izany lesy a! Tsika koa amin'ilay tsy manam-bola dia tena ohatran'ny tsy reven'ny sipa e! Aiza! Zany ko! Aza mampime eo lesy a! Olona vao avy mikandra be eo lahy kilaza fa tsy manam-bola sady. Raha mba fantatr'elah marina lesy Rafetra a! Fa misy inona lty Raiandry a? Tena ny anay aza ange lesy tena na dia ny frais nodiana aza tena saika tsy hita tany e! Tena nampime be lty ny fikan'le deba tany a! Kôzy ve lty? Fa ahoana e? Fa inona marina zany no tena kandra nataon'lah tany e? Humm resaka fitrandrahana vato io lesy a! Tena nitsoahan'le deba lesy zay e! Tena kivy lesy aho io a! Za aloha tena humm ohatran'ny tena tsy hiverina any intsony e! Eny e, ao fa sady asio ihany aloha ny revy aloha fa. Humm marina izany lesy e! Tena tsara miara-miasa amiko rangahy ity bandy ity a! Hay ve e! Humm raharaha koa lesy ny elah zany ko! Fa zao lesy a! Miandry kely elah fa misy kandra surprise zay any de kôziko elah fa mbola eo am-pandaminana azy aho io zao. Kôzy ve lty? Tena kôzy e! Tena mety amiko lesy zany e! Fa inona aloha le izy e? An? Calme fotsiny loha elah e! Ein fa aleo aloha tsy lazaiko ilay izy fa mba ataoko surprise kely fa izy tonga dia zavatra mahasoa an'lah ka! Mba inona koa ary izany e? Za aloha raha vao resaka zavatra maizimaizina dia tena tsy miditra aho e! Marina e! Ein, ok ary lesy e! Fa avadiko kely hoa lesy ny resaka. Ein, mino an'lah. Mba aiza hoa zao lty Mity sy Dada Ratrema an? Bain'laisany izany? Sa ao an-tranon'ilay ao ihany? Fa inona koa ary izany fanontaniana letia izany letia? Fa ahoana Rafetra, toa ohatran'ny kofona nareo vao nanontany anareo aho fa misy inona e? Ah! Tena azafady kely lesy fa tena ohatran'ny mahery be koa ity toaka ity izany a! Izany e? Ohatran'ny tsy dia fisotroko loatra manko tiako. Eny e, fa na izany aza mbola tsy nivalian'lah ange ilay fanontaniako teo e! Inona moa ilay fanontanian'lah teo? Tssy! Fa inona koa ary mahazo an'ity bandy ity e? Eny e, nankaiza ho ary Mity sy ry dadatoa, izany hoe dadalaisany izany? Hay ve e! Mity nge lesy efa lasa nanambady e! Mipetraka any any amin'ny toerana tsy tsy any ambadimbadika any izy e! Dia Rabainina indray izao efa roa volana no any amin'ny carrière any dia mbola tsy niverina mihitsy izy dia mbola tsy haiko mihitsy lesy izay hiverenany a! Hay ve nanambady Mity e! Ary tsy mba henonkenoko mihitsy izany e! Hay marina moa dadatoa miasa amin'ny carrière e! Any lesy izao mety misy kandra ho anà angamba a! Aa! Calme fotsiny loha ialahy fa tsika mijam miara-miasa e! Zao a! Ty misy vola 200 aloha dia mba ampiasampiasà lany dia. Zany ve lesy? Tohizo aloha ny revin'lah fa za lesy ohatry ny ohatry ny kamo be zany sady ohatry ny mora mamo kely zany aho fa aa tonga dia tohizo aloha raha mbola hanohy ny revirevy ialahy fa za ohatry ny hangata-dalana e. Ty Rafetra a! Sao lesy dia mba betsaka loatra ity a! Aa tsy maninona lesy fa ento any lany a! Zay lesy fa lasa a! Mazotoa ialahy! Ok ary lesy a! Fa inona ary no nahazo an'iny tampoka teo e? Eo izy tsy milaza amiko eo akory hoe maika dia avy eo lasa maika tampoka teo indray lery. Tena bandy sampona mihitsy iny ka. An, aleo rangaha asiana ihany aloha ny revy fa impiry mba hahita ohatran'izao ah. Ah, milay. Tena efa miha manomboka ritra ihany ity ny volamena le ty e. Aleo rangahy reto ambiny reto aloha asera amin'le patron be iny a. Tsy maintsy alefako any amin'izay ity atody volamena ity miaraka amin'ireto. Iza amin'ireto patron efatra anaty repertoire reto ary no antsoina e? Aleo rangahy samy antsoina daholo dia izay mahasahy ambony no omena ny entana. Mety izay e. Aleo aloha tonga dia antsoina mihitsy fa tsy. Iny kosa fa tratra antso ka. Salama ianao patron a! Za ihany ity e! Fetra e! Ie, misy vaovao mihitsy ka! Ie, sady tonga dia sera milay be mihitsy a! Ie. Aa, betsabetsaka tsara izy ato fa ataovy matevitevina ny S e! Aa, afaka ka! Dia amin'ny firy izany? Hay, amin'ny efatra, ok ary mety izany e! Aa, eo amin'ny mahazatra izany e! Ok ary patron a! Ie zay ary fa rahariva zany e! Mazotoa koa nareo. Fa azafady kely vetivety hoe mba andefasa avance kely fotsiny aloha e! Kelikely fotsiny mipata fa inona ary ty a! Tsika ange tsy vao zao vao niaraka niasa e! Ie ataovy cinq millions fotsiny ka. Ie, mba alefaso izao ihany an! Ok ary patron a! Sur mihitsy lesy Rafetra a! Tena handray matavitavy indray izany ko! Za rangahy tsy mahatso an'ireto ambiny ireto intsony fa avelao amin'izay ho any a! Fa amin'ny firy ary izao e? Humm! Hay efa amin'ny folo maraina. Aleo rangahy tonga dia hoentina ny entana dia tonga dia mivoaka any ivelany any sady manalanala. Ny avance koa efa ho avy rehefa avy eo. Handray vola matavitavy kely. Aleo tonga dia hiantso sipa dia manalanala kely mihitsy aloha fa izay izao no tena mety. Iza amin'ireto indray ary no antsoina? Aleo rangaha hum, aleo rangaha hianda sady ty koa mba degadega mahafinaritra miaraka aminy, mampirevy tsara, milay koa mirevy miaraka aminy e. Ao aloha ampiana ihany ny revy chérie sa ahoana an? Elah tena ohatry ny hoe mbola ça va tsara zany. Ok zay akia fa za nge mbola efa hanao fotoana aman'olona revy eo e, efa manomboka mimamamo. Hum ao lesy fa elah anie efa ela no fantatro e! Tsy mbola mamamo an'lah zany reo. Vao beksa valo anie zay ny lanintsika e! Aleo hilamindamina ihany akia ry Ando a! Eny e, eny e, tairo ampio ary fa tsy maninona e! Hum, tena efa manomboka mihamamo ity. Nefa ny ahy angamba raha natambatra ny laniko mety iray tamin'ireo ihany. Sh, aleo tatahana any fa bandy mihahaka tsy. Ary aleo moa mody ampiresahana fa tsy. Fa hono hoa chérie a! Ahoana akia izay malala a! Fa iza hoa izany nifanao fotoana amin'lah androany izany e? Dia hanao inona nareo? Patro be akia izany a! Tonga dia vola be tsisy ohatr'izany! Hitan-dry, hitan-dry reto. Reto izao vola avance vao nalefany teo daholo reto. Andrikako o! Toa tena be dia be izany volan'ity bandy ity izany. Mila mihetsika ndry ry Ando a! Ouaou! Deba kely mihitsy anie ity malalako ity izany e! Ao aloha omeko bisous mihitsy ka! Mouah! Mamy anie izany e! Sady ndry nge hoa be daniko e! Ndry ireny ny olon-tiako sady tonga dia reveny bandy be ndry! Mba za rery hono! Bandy mampiomehy be nefa eny e! Aleo mody ekekena any aloha fa volosako ity. Chérie ô! Ahoana akia? Ary fa inona hoa izany zavatra amidinao amin'izany olona izany no toa tonga dia vola be ireny ny avance omeny an'lah? Ssss calme ihany aloha ndry malala a! Eto ndry, jereo reto. Oay e! Toa volamena be dia be! Ssss aza miteny mafy be aloha ndry e! Ndry ihany ange chérie no mahafantatra ny fisian'ireto e! Hum, tena henjana ity bandy ity izany an! Aleo mamoana ihany dia hita eo ny atao e! Ao lesy chérie tsinontsinona kely aloha a! Zany chérie efa mimamo e! Efa mimamo aho! Ao lesy fa inona ary ity a! Ory! Toa tonga dia nidaboka natory eto amin'ny latabatra. Hum, tena mamy marina ity izany ko. Mila mihetsika ndry ry Ando a! Ah, mahita hevitra aloha e. Alaiko moramora ao am-paosiny ireto vola ireto. Zay! Maromaro mihitsy ne izy izany e! Hum, ny volamena indray moa mora alaina fa napetraky ny nandra ato ambany ato. Hum, leo aloha batana. Mavesatra anie izy izany e! Ary aleo tonga dia miala fa traingo eto fa tsy. Veloma ianao ry patro Fetra a! Oadray, mba mijereva lalana ianao madama fa lalana malalaka be ve dia tsy hitanao a? Azafady ramose a! Olona manorisory tsy mahalala fomba tsy. Salama ô! Ty aloha mba anaovy sigara kely madama a! Ah! Ie misaotra ary e, misaotra. Iza koa ary tony zoky mamy tapina be amin'ny andro atoandro be tony e? Manimba vatana mihitsy. Jereo nge ty izy raha tsy matory eo amin'ilay latabatra mihitsy e. Aleo rangahy miala fa tsy. Nefa ndraso hoe ohatran'ny olona fantatro izy izany e. Ndraso. Oay le ty e. Toa Rafetra ty e. Ol ty Rafetra. Rafetra hoa. Ol ty e. Fa inona lty ty ataon'lah a? Fa iza koa zany e, iza? Za ihany lesy ty e, Raiandry. Oadray lety e. Toa elah marina lety e. Fa ahoana lty a? Inona ty mahazo an'lah ty fa nga lty misy olana a? Zao ve lesy de mba paozina bandy hisy olana zany fa aza miteniteny foana. Asako. Zao ve lesy ny vola sy volamena bandy de inona ary ny olana eo inona? Oadray, aiza lty zany a? Oadray lety e. To to tsy ato am-paosiko intsony lesy ny volako a! Gaga amin'lako! Nefa ange lesy ity volana avance an'ireto entana ireto sady tonga dia cinq millions be zao no taty e! Oh lety e! Fa lasa adala ve lah sa mirediredy fa entana inona koa zany lazain'lah zany an! Tsisy afa-tsy tavoahangy be dia be sy sigara ny eto ambony latabatra eto lty e! Oadray! Fa fa lasa aiza lty ny volamenako teo a! Oh lty e! Sao dia mba any amin'lah Aza manao sangy ratsy elah Raiandro fa vitaiko elah a! Tena mahapefa ny zavatra hatramin'ny sotroako mihitsy izy izany a! Elah ve ity bandy mitapy a! Za ary vao zao no tonga teto sady sendra niditra nividy sigara no nahita an'lah teo ko aiza ny ahafantarako an'ze volamena sy volan'lah any? Ah lety e! Fa ahoana koa ary izany e? Ary aiza lty ando? Aiza i ando a? Ol ty a! Aa tena andana mihitsy aloha lah maka rivotra kely fa tena tsisy zavatra fantatro mihitsy ny zavatra tenenin'lah. I Andry no eto anoloanan'lah eto izao fa tsy hiandohandon'lah zany. Ka tena resaka matotra anie lesy zany teneniko zany e! Nisy sipa zay a ankiziko niara-nirevy tamiko teo, de nisy volamena be koa tato anatin'le kitapo maintimainty, nitondra kitapo maintimainty kely zay aho e, de vola cinq millions taty amiko, Tsisy intsony aty, tsisy, tsisy. Fa tena sera matotra ve aloha zany lazainlah zany e an? Tena matotra lesy zany fa oviana ry any ny any any tamlah? Mama! Mangina aloha lah, mangina aloha lah rangaha fa tsy sady mitonia tsara aloha lah de tantarao amiko mihitsy ny zavatra niseho, inona no tena nisy teto an? Sady mangina fa aza manao ranomaso toaka ohatran'io lesy e. Efa zany lazaiko an'lah zany lesy a. Hoe inona? Tena lasa ikala tsy manjary lesy ny fananako a. Tena very lesy a Raiandry. Ka nareo koa ne tsy azoko mihitsy e. An? Inona ny itondrana an'izany zavatra izany aty an? Aty amin'ny firevena aty amin'ny bar? Valeur anie lesy zany e. Entana saika hamidiko tamin'le patron zany. Za nge lesy naka avance cinq millions e a! Mbola amin'ny efatra avy taonanay dia nanala kely niaraka tamin'ny nasipa lesy dia zao ny vokany a! Tssy, tena manaonao foana mihitsy elah ty e! Tena kôzy e! Olona hifanao fotoana amin'olona ve lesy dia mbola manao mamy be ohatran'izao ihany a! En plus elah mitondra zavatra sarobidy be ohatran'izany sy vola. Ary soa ary lesy dia mba le sipa nifandona tamiko tetsy amin'ny lalana tetsy teo zany a! Fa sipa ohatran'ny ahoana ary ity zany a! Tallah, izy sipa fohifohy volo miloko somary mavomavo dia misy kavina eo amin'ny orony a! Dia tena mitondra zavatra tokoa izy teo raha tsy diso aho a! Tena izy ry ity zany a! Andao lesy enjehana a! Andao moa lesy a! Tena ho faty ange lesy za raha zao no mitohy a! Ah, za kosa aloha tsy nahalala hoe olona niaraka tamin'lah iny a! Eny e, fa na zany aza ndao ary enjehina any ary e! Dia ahoana zany nefa ny vidin'ireto zavatra lanin'laisany ireto a? Ah, tsy miraharaha an'izany lesy aho fa rehefa avy eo ireo aterina a! Miankina aman'aina ange ity ity zavatra ity raha hiandry malaky Andao ary e, lesy e! ndao, ndao! Dia inona lesy izany ny atao ry Fetra a? Tena lany aiky lty tsika e! Aiza ve lesy ka nanomboka omaly hariva tsika nitady an'le sipa nitondra an'le fananan'lah nitsoaka? Efa amin'ny roa maraina tsika zao, zao tsika sy ialahy vao nody ato amin'laisany. Nefa tsy nahitam-bokany mihitsy ny fikarohana. Tena nahazaka aza ange lesy tena mba lany aiko ray andry e. Tena miantraika hatramin'ny aiko ange lesy ity zavatra ity e. Henjana lesy e. Manenjika anah daholo izao karazan'olona rehetrarehetra izao. Za nge lesy tena ndrahonan'le patron faty raha tsy tonga hono ny entana nifanarahana e! Na tsy maintsy averina koa le vola cinq millions natao avance le nalaiko tany aminy. Manginy fotsiny lesy ny trosa sy ny vidina boisson lany tany amle bar omaly iny a! Tena mila ho vaky letsy ny lohako ray andro zany a! Eny e, fa le izy koa aloha hitako hoe nisy erreur an'lah ihany kosa e! Elah ve lesy olona andeha hanapoaka sera be dia mbola manidadihy mandeha mirevy ihany? Amin'io le sipa hoentin'lah sipa galy fantsy be tsy mba mijery ve lah? Olty ray andry a! Vahaolana no ilaiko amin'lah fa tsy latsa tsony a! Raha nampoizina ho may ve lty trano tsy navoaka ihany ny entana? Iza moa no nanapoa an'izany zavatra miseho zany? Ssss tena tsapako loha mahazo an'lah e! Za nge lesy Raiandro mbola tsy tratra ohatran'izao mihitsy hatramin'izay niainako e! Raha tsy vao zao vao zao tsika miresaka zao iny tamaly hariva iny. Eny hoa. Tena elitapy mihitsy lesy aho zany a! Fa iny sipa iny kosa aloha raha hitako a! Tonga de vitaiko ny momba an'iny na olon-tiako aza! Tena cause zany! Marina ihany aloha zany cause-lah zany e! Ka za lty tsy hitsitsitsy zany mihitsy a! Eny e, fa sy calme ihany aloha ialahy na zany aza e! Ka efa tsy fotoanan'ny famindram-po intsony lesy zao a! Efa mihatra aman'aina ity! Sady ny tena olana ange lesy dia le vato fanalahidy mahavahana anjavona mihitsy no lasa any e! Fa fanalahidy nanjavona ahoana lty an? Tsy azoko mihitsy izany. Ka zao lesy a! Efa elah moa zany sisa no tena namana akaiky eto dia iza tsony moa no tokony hitantarako sy hanafenako ny olana e! Tsy mila manafina zany tsony satria efa elah sisa no mba mihaino anah eto. Ka zao lesy ny marina a! Toerana feno harena be sy vatosoa io anjavona io sady feno volamena be. Zany ve lty? Ein! Ary nananako anefa ny fanalahidy mahavoa an'io a! Dia izay izy very izay. Izay nge lesy no tena mila mampitapy ahy tena tady ho lasa adala mihitsy aho amin'izao e! Hay ve izany e! Fa hono aho ity, taiza izany no nahazahoan'lah an'izay? Mba hazavao e! Hum. Za indray aloha dia elako tsiny fa tsy afaka hilaza an'izay amin'lah a! Aleo tazomiko ho tsiambaratelo izay. Aa! Vintana sendra mba nitsiky lesy zany a! Fa ahoana lesy Raiandry a! Mba ampio lesy fa tena ho faty ange lesy aho raha zao no mitohy e! Tena manafin-javatra amiko ity bandy ity a! Sady tena ohatry ny hafahafa izany lery! Nefa aleo rangahy tsy hidirako lalina fa aferan'i lery izany a! Fa zao tokoa lesy Raiandry e! Ahoana lty? Za lty tamin'ny alina tena nanofy an'i dadatoa a! Aa! Dadatoa iza lty? Rabain'i lisany ko iza ndray ary ozy ialahy a! Ah! Rabainina? Ie! Fa ahoana lty a? A! Fa inona aloha no tokony hahataitaitra be an'lah amin'izany a? Aa! Tsy maninona lesy fa mba manontany fotsiny aho. Hay! Mba mahagaga anah fotsiny ilay izy fa tantarao ihany aloha ilay nofy mba iarahantsika mino eto e a! An! Ka hitan'lah? Ahan! Ohatran'ny hoe manao akanjo fotsy be izany izy dia ialahy mijoro eo alohany. Dia mitomany be izy mijery an'lah sady sady feno rà be mihitsy mivoaka avy eo amin'ny fony le ty e! Aa! Zany hoa? Aza mba miteniteny foana lesy Raiandry a! Rabainina raha zay no mikandra be ko matimaty lah manao akanjo fotsy be n'inona? Eny e! Aa nofy ririnina ny elah fa ajanony ihany. Eny hoa, nefa ange lesy ohatran'ny hoe mba mahagaga ihany lty izany nofiko izany a! Hoe inona moa izany? Sa Angamba mety hoe mahatsiaro an'lah angamba izy any amin'izay misy azy any lty e! Amin'ity olana mahazo an'lah ity indrindra indrindra. Tena henjana ty fa tena mitady hipoitra ny marina. Dia misy antony ary ve izany nofin'i Lery izany e? Dia mety malahelo tokoa ve ny fanahin-dRabainina any amin'ny misy azy any? Nefa ange dia tena efa ratsy ny nataoko azy e! Hum. Mety fifandrifian-javatra izany ka. Aleo aloha avadika ny tafa fa sao dia ho silaka eto. Eny e, mety ho izay lesy a. Dia ahoana sy ahoana lesy no tokony atao Raiandry a? Mba ampio moa lesy a. Humm. Ary maninona raha Kozila ihany aloha raha bain'lisany dia asaina manampy an'lah izy e? An? Antsoy amin'ny phone lesy izy dia angatao vola izay misy any aloha hanefana an'ilay volan'ny patron an'lah. Ny entana manko efa tsy tsy possible ny ho hita intsony mihitsy fa mety efa niala teto an-tanàna mihitsy aza ny ankizilahy iny a! Aha aa dray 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 tsy miditra amin'izany aho a! Fa ahoana e? Aleo lesy ho anah samirery fa hadalako no nahatonga an'izao a! Tsy hampiditra an'i Rabainina amin'izany mihitsy aho. Hay! Ary raha. Zao indray ary e! Hein? Maninona raha manatona Dadarabe tsika an? Manatona Dadarabe? Eny hoa! Ah! Tena ohatran'ny mety kosa zany hevitra Allah zany a! Zany ahay lesy no mba hevitrako! Dia aiza nefa mety hahita tsika e an? Mandeha any fotsiny letsy e! Midikidina any ambanivohitra any dia manontany olona e! Mino aho mantsy fa Reny mety hahita hevitra an! Tena mety lesy zany a! Dia oviana ary tsika ny hanainga e? Tokony tsy endrasana ela a! Ko na zao dia zao ary moa maninona e an! Taoko mbola betsabetsaka ihany ny solika amin'le fiaran'i lisany ao sa tsisy intsony ve? Aa mbola manana reserve maromaro aho ka! Aleo ary atao zay fa inona fotsiny ny endrasana eto e! Tonga dia miainga tsika zao dia zao ihany fa efa mihatra aman'aina ity. Humm. Lalana lesy zay vita zay ry Andry nefa ny toa ohatran'ny mbola tsy nahitana vokany ihany e. Tena valaka lesy. An, sady ny fiara koa ity simba zay zao no tena olana ko. Hita lesy. Zao mihitsy lesy le tena hoe tena tsy maintsy mandeha tongotra amizay zany ah. Soa ihany aloha fa mba misy olona mba azo hoe nametrahana azy mandra-piverintsika e. Soa ihany. Atokisana tokoa i Vam io a. Sady ny mahagaga anie lesy de zao e. Za anie lesy tena efa mba Maninona ry ty a? Havanana amin'io resaka tomobile io fa ty olana nahazo azy ty ty tena tsy tena tsy fahatapototra mihitsy hoe maninona? Nefa efa mba nijereko daholo ihany ny retraretra lty e! Tena henjana lesy ty indray mitoraka ty a! Tsy mbola tratra ohatr'izao mihitsy aho hatramin'izay nandehanako fiara. Sady io ange lty mbola tsy mpanao ohatran'izao mihitsy raha tsy vao tsika sy ialahy mandeha ty e! Tena marina tokoa lesy izany e! Fa tena ohatran'ny tena mangina lesy izany lalana izany e! Marina mafy lesy aty raha tsy hisy an'ireny biby olona ireny e! Mahatahotra lty e! Inona koa ary ity kôfboy rainitetaka be ity e! Aa! Fa ny tena henjana izao dia ity tsy hay hoe mianatsimo intsony sa mianavaratra intsony ny lalantsika, tsy fantatra intsony hoe na aiza misy antsika amin'izao na aiza e! Tena sady amin'io ilay izy mangina be! Aiza lty ny ahitana dada rabe aty akodahoda be aty e? Zany aloha dia mbola tsy hay mihitsy lesy e! Fa raha sendra mahita olona aty ve letsy tsika dia tsy ho anontaniana eo ihany hoe aiza no misy e? Ty elah koa lesy dia ohatran'ny bandy manonofy Fa atoandro. ahoana e an? Inona letsy ny olona ho hitan'lah tampoka aty anaty kodahoda be aty f'elah ve adala? Asako. Mandeha fotsiny aloha ny atao a, dia rehefa mahita tanàna tsika dia mivily dia manontany, mazava? Tairo fa mety ary izay e! Olo ty Raiandry a! Kobo lava ely ty. Inona? Inona fa elako ohatran'ny manaitaitra tsy. Ka nisy rangahy be nitondra tena ange ity ohatran'ny nivily tamin'itsy lalana aloha itsy e! Koboko kely teo mihitsy ilay izy. Teo amin'io lobolobo io ve? Ehe. Dia aiza ary hein? Lasa eo lesy a! Andao enjehana e! Sao lesy dia mba lolo zany ka hanenjika aloka eto tsika sy ialahy euh mahatahotra ty e! Aa andao lesy fa tsy misy an'izany fa inona ary ty rainitetaka ty a! Nareo koa tena ba ohatran'ny tsy bandy le ty e! Ohatran'ny vehivavy kely manao zipo. Andao lesy fa sao dia mba iny ny famonjena a! Andao ary ko! Fa aiza ity nefa aiza an? Teto ry teto mihitsy ny lalana teo fa nankaiza tampoka teo ary le ty e. Tazatazano eny ny manodidina. Fa iza no jerenareo reo lahy zany? Oadray! Fa iza lty zany miteny zany de feo avy aiza an? Ty ahy e! Oadray! Tena ty aorianantsika ty lty iza ty an? Aza matahotra e! Esory lavitra ny tahotra! Tsy izaho tsy akory fa olona tonga hitsena anareo! Fa hitsena anay ahoana ianao radada an? Fa iza ianao e an? Za nikaky kely maditra! Kely maditra? Ary fantatro fa mila anareo. Fa ny mahagaga anie dia avy aiza ny mpitrano tampoka teo e? Eny tokoa i Andry a! Ahoana ity? Tena tia lesy ilay olona ilaintsika fa andao aloha henoina izay lazainy a! Za koa lesy tena ohatran'ny Miorina be zany ny hodi-dohako lty e! Andao lesy aloha avoakako le rano voasina aty amiko aty ka! Oh lty a! A! Fa ialahy ve lty adala? Tsisy ilaina an'izany lety aty anaty kodahoda be aty a! Tray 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 tray! Avelao iny a! Raha mbola tianareo ny ho ampiako dia tsy mila an'iny mihitsy a! Zay ary ny elah zay! Ataovy ihany! Aza mampiasa an'iny hono lah fa manota fady! Ampirimo lesy iny fa elah ve marenina? Zao a! Efa fantatro ny anton-dianareo mirahalahy fa zao! Eny radada. Andao hanaraka aty nareo de any amin'ny misy antsika miresaka tsara. Mandehana lesy ialahy raha ho any fa avelao za hijanona eto ka, mahatahotra lty e! Andao lesy fa inona ary ty mitsoaka ady ty a! Humm! Aleo andrasako eto ialahy ka! Dia hifanary izany e? Tsy mifanary lesy fa tena ndany ialahy fa aleo za hijanona eto lty fa tena matahotra lty e! Zao a! Mijanona eo mihitsy se fa Aleo fetra ny manaraka ahy sady se mitady hanota fady ny tanàna ka tsy tiako. Ohatra e! Toa tonga dia fantany hatramin'ny anarako. Tena mafy ity radada ty ka. Tena aty izany ny famonjenao anah. Ka, ka, ho aiza anefa tsika e? Aiza izany misy anao izany radada? Eh eh, andao fotsiny araho ny tiako e! Ndana lesy hono e! Aza manahy ialahy ny amiko fa eto any aho miandry an'lah. Ka ka andao ary tsika i. Ikaky kely maditra fotsiny e! Ikaky kely maditra e! Andao tsika andeha ary e! Dia zay zay ry kely maditra ny olana mahazo ahy amizao a! Humm! Ka zao ary a! Aha. Hovahantsika io olanao io fa zao, Aha. misy zazavavindrano zay any hiaraka amintsika andeha ho any Anjavona io. Zazavavindrano? Mahery loatra mantsy jina mitoetra ao amin'io toerana io ka mafimafy sy sarotsarotra ihany ny hidirantsika ao a! Zaza vavin-drano hoe ry Kaky? Eny hoa zaza vavin-drano hoy aho matsy an'lah! Io no mahita ny tsiambaratelon'io toerana io. Any aminy ny lalana marina sady mazava ahafahantsika miditra ao an-javona. Zany ve? Ee. Dia ahoana izany, ianao koa izany hiaraka amiko ho any e? Ohatry hiaraka any mihitsy tsika satria maro be koa anie ny zavatra ilaiko mitoetra ao amin'io toerana io mba Hampitomboana ny heriko e! Hay kosa, tsara zany ka! Ee! Hay ve tsika samy mila zavatra ao daholo ihany e! Sady mba misy namana koa amin'izay e! Dia hono ary ka kely maditra? Ee! Aiza zany ny toerana ahitantsika an'io zazavavindrano io sa mivoaka tsy lera ohatran'le nahitanao anay teo koa? Ee! Ah! Tandremo ihany ny fomba fiteny ry zalahy fa zazalahy mantsy tsy mitovy ny any aminareo akory ny aty a! Hay, azafady re ry kiaky ô! Eh, ka zao, Aha. misy moron-drano anaty ala feno lava-bato zay no andehanantsika. Aha. Any tsika no miantso sy mitady azy. Izany hoe mitady an'io zazavavin-drano io zany. Aha. Manaraha fotsiny se fa za no hitondra an'se any e. Fa angaha tonga dia zao dia zao ry kiaky tsika no mandeha? Aa raha afaka-pito tsika ry makany. Raha afaka-pitso mantsy alakamisy. Aha. Ary isak'io andro io ihany no fandanana any. Ary amin'ny tataovonany tsika no mila tonga any. Dikan'izay alohan'ny mitataovovonany izany ianao no mila tonga aty dia manaingo tsika avy eo. Mazava izay e. Dia hono ary kiaky, afaka mba ho entiko ihany ve ilay namako iny sa izy mantsy ohatran'ny hoe mba afaka mifanampy amiko ihany e? Tsy ho lany izany fa vehibero mafy izy tsy hanao ohatran'le androany iny intsony fa mitady hanota fady le zazalahy iny tsy de peu peu indray. Eny ary ikaky a! Ao fa ho teneniko izy e! Eh! Ndao ary omena lalana ianao de amin'ny lakamisy izany e! Eny ary ikaky de misaotra betsaka anao a! Tena misaotra betsaka ry ikaky a! Eh! Zay vao tena hivaha ny olana. Hiverina ho deba be indray zany lahy ry Fetra a! I Andry koa anie tokony hirotsaka an-tsehatra be mitovy amiko amin'izay mba mahazo harena be koa e! Sh! Mba bandy kanosa tsy. Aiza moa ilay lalana teo? Hay ity eto ka. Ary mba aiza ary lery toa tsy teo amin'ilay toerana nijanonany teo intsony e? Tena tsy eo. Dia ho sanatria ve nitsoahan'ilay bandy iny aho? Aiza e! Oadray le ty e! Aza manaitra ohatran'ny olona izy fa ohatran'ny manao sangy ratsy mihitsy nge nareo zany e! Ka lah koa aza mba tena ohatran'ny hoe saro-tahotra akaiky za mody enjehan'lah eo. Ka nanao ahoana izy tao a? Aa, andao aloha andeha dia resahana makany makany e! Tairor e! Jina a! Efa alina be nge izao nefa inona ihany no mbola mahavariana anao mandinika ny lovia feno rano iny e? Fa misy inona ao? Mitia a! Misy fahavalo mitady hanatona antsika akia any ho any a! An! Dia mety ho tafiditra any ve izany? Dia ahoana izany ry Jina a? Inona no hataontsika amin'izany? Aza matahotra aloha ianao e! Isika miaraka amin-janahary tsy matahotra fahavalo izany. Fa ny zavatra kely mampanahy dia. Fa misy inona ry Jina a? Lazao aho fa inona ary ity ka? Toa miahotrahotra be fotsiny ianao. Zaza vavin-drano. Fa misy inona ry Jina a? Aleo aloha tsy holazaiko amin'i Mety ny tena tantaran'izao zaza vavin-drano io ka. Tsy ho zakan'ny saina ny mieritreritra an'izany raha sanatria ka fantany. Fa misy inona ho ahy ry Jina a? Dia ohatry ny niteny koa ianao teo hoe zaza vavin-drano. Tena tsisy azoko anie e! Ao hoe jereko? Aa! Ka tsy inona akia fa mba zavatra sendra voateniko fotsiny izany a! Fa zao akia, misy zavatra mampalahelo be ho lazaiko anao. Fa inona izany Jina? Tonga moa dia lazao e! Niseho tamiko Dada Ratrema. A! Tena tsy azoko. Fa Dada iza? I Ratrema rainao re a! Fa niseho ahoana ry Jina? Fa angaha Dada aminao manana hery hafa no afaka hanao an'izany sady izy ange izao any an-tranonay e! Fa misy inona ry Jina a? Ka, ka ny rainao ange efa fanahy sisa e! Tsisy vatany intsony. Efa very ny vatany. Maninona? Fa mananihany ahy ve ianao e? Sa lasa adala ianao? Toa ohatry ny miteniteny foana izany. Tsia ry Mitia a! Marina izany. Fa ahoana ary e? Hazavao amiko ny marina. Maty ny rainao ry Mitia. Maninona? Ary ny fanahiny no tonga tato amiko, nanambara ny zava-misy marina rehetra. Tsia! Tsy mino an'izany aho ry Jina a! Izany hoa ny marina. Ny zokinao ihany no nahavita nandatsaka ny ainy. Tena tsy matahotra an-janahary mihitsy. Humm, tsy mino an'izany aho ry Jina a! Porofo amiko izany ary. Asehoy ary. Avia ary ianao. Mandehana eto. Ao ary. Any ianao Ratrema. Ambarao amin'i Mitia eto ny zavatra nahazo anao mba ahafahany mino marina ny tena zava-misy. Oay! Toa dada ny hitako ato anatin'ity lovia volamena feno rano ity. Zanako, nisaraka ihany tsika mianaka izao zanako a. Efa efa tsy afaka mifankahita intsony isika sy ianao mandrakizay. Ah dada. Efa efa toeran-kafa no misy anah izao. Malahelo anao dada nefa tsy afaka sy tsy hita intsony izay atao fa izao angamba ny lahatra napetraky ny Zanahary tamintsika. Aza malahelo intsony ianao zanako a. Tsy manadino anao dada. Efa efa niezaka ihany nanao izay rehetra hitako fa mety nefa Izao ny valim-pitia natolotro Fetra zokinao ahy. Ny finoana mba ahafahany manjaka rery. Malahelo anao aho zanako. Andray. Aza malahelo intsony ianao fa efa sambatra aty. Zara, karakaro tsara ity toerana anjavony ity fa nahitanao soa. Aza mamaly faty ny zokinao fa tsy sitrapon-janahary izany. Ah, Dada. Manaova ny marina sy ny tsara foana ianao. Tsia. Dada le tia anareo foana. Izay zanako no hafatro. Ampy ho azy izay, aoka izay. Jereo any amin'ny sampana anjanonantsika mianaka indray mivantako. Any indray andro any. Ao, ao, mitototra, mitototra ravin-kazo ao. Alaivo ary apetraho eo an-javona. Ah, Dada. Jina vadinao afaka, afaka ny hifanampy aminao foana. Tsia. Aza mandeha Dada. Izay zanako a. Ah, Dada. Aza malahelo e. Tsia. Veloma izany zanako izany. Dada. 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 Verena ianao fa malahelo aho. Dada. Dada hoa! Lasa izy ry Jina! Dada! Moxer mitia. Eh, efa sambatra izy. Aza arahana alahelo intsony. Eh, olona manam-panahy loatra izy. Eh, ka tsy navelan'ny Zanahary ho very. Na io ny fanahiny na ny vatany. Mangina amin'izay malala, mangina. Ampy izay. Tena tsy vanona ialahy ry Fetra. Dia sahala ve nandatsaka ny ain'i Dada? Dada! Verena ianao Dada malala. Aoka izay hoa. Ampy izay. Uh, fa ndao aloha tsika hiala teto dia haka ny vatan'i dadanao. Ary ho alevintsika eto an-javony ihany izy fa izay manko no hafany. Ao, akipio ny masonao dia angata-tsodrano amin'ny Zanahary isika dia hiala teto haka azy. Eny ary e. Dada, Dada malala tsy foko. Dia izao ve sisa ny niafaranao e? Efa potika be sahady ity ny vatanao. Dia sahan'lah ve ry Fetra? Tena tsy vanona elah ry Fetra. Dia izao ve no nanaovan'lah an'i Dada? Dia nihevitra elah fa tsy hisy hahita sy hahafantatra ny zavatra nataon'lah. Tena tsy vanona elah ry zoky a. Dada, dia maty ve ianao e? Miverena Dada. Mba avereno izy Jina. Dia faizo fetra. Tsy afaka manao ratsy izany tsika ry Mitia a. Heloka faran'izay ratsy izany. Ary tsika tsy hamaly ratsy azy izany fa Zanahary no mahalala ny zavatra rehetra e. Tsy anjarantsika manao an'izany. Ka izao kosa ve lesy dia mba rariny a? Ndry. Ity ilay akanjo tsy fon'i Dada mihitsy no entiny miara-maty aminy. Dada a! Miverena ianao e! Aza avela alahelo sy hijaly ohatr'izao ity kamboty kelinao. Mijaly aho Dada a! Mitia a! Efa nanafatra izy teo fa aza malahelo ianao. Efa sambatra izy e! Manjary malahelo koa izy mahita anao manao toy izao. Avelao handry am-piadanana amin'izay ny fanahiny re a! Tsy rariny kosa izao e! Dada a! Aiza ianao e? Aok'izay ki malala a! Aza malahelo fa za mbola eto e! Andao tsika ela teto dia ho henontsika izy. Ndao. Mandria am-piadanana Dada. lamba nofonosina. Fa aiza lesy malala izany toerana hitsangatsanganantsika izany an? Ho any Anjavona akia. An? Anjavona hoe? Eny oa. Izany ve lesy tsy toerana mampatahotra be a! Sao dia tokony tsy ho any fa soloina toerana hafa ga? Fa ndry ve ahoana e? Toerana be harena be nge izany e! Sady mba mahita harena tsika roa any mba miala voly. Sa tsy reven-dry ve izany e? Tiako ka! Fa aleo kosa lesy mirana kely mba tsy ho entina any ga! Sao dia tsy mety aminazy any? Dray dray dray. Avelao akia izy handeha a! Tsy maninona izany. Aleo izy mba entina mandehandeha mba mahita tany fa ndry koa izany e! Tsika ange mandeha fiara mandeha makany fa tsy hoe mandeha tongotra akory e! Sady miaraka amin'izao bandy izao tsisy atahorana izany fa aza manahy ianao. Ka ohatran'ny mampatahotra be anie ilay toerana tenenin'lah e! Ndry koa efa hoe tsy maninona hoa! Fa iza sy iza daholo nefa aloha no handeha any e! Sa tsika telo mianaka kely irery izany? Aa, misy cousin-ko anankiray izay ka, i Andry ny anarany dia mba miaraka amintsika mankany izy. Sady lery no asaina mitondra fiara e! Raha izay angaha ka hanaiky aho. Dia oviana anefa no mandeha? Izany hoe amin'ny sivy eo aloha tsika no mandeha fa za mantsy mila tonga amin'ny 12 any amin'le toerana. Sady mbola misy zavatra alaiko kely rehefa tonga any dia lalana mantsy somary mbola lavidavitra kely ihany. Zavatra alaina? Ehe. Tsy tena tsy azoko koa fa angaha ianao efa tany? Ah ohatray! Ah mba manany any an-dry fotsiny aho ka. Zay fa dia ampiomano za mirana kely dia rehefa kelikely eo za maka an-dry a! Tena tsy azoko mihitsy koa ity fetry ity ka. Eny ary e, izay izany ko. Fa aiza ho aiza ihany ry zareo izany toerana izany fa toa mbola tsy tonga ihany ah! Marina raha tsy efa ho folo kilometatra izay lalana vitantsika izay fa toa alaala be sy bozaka foana, tsy mba misy toerana mahafinaritra mihitsy. Efa kely akia sisa fa aza be koneta ankoatran'io ah! Efa tsisy iray kilometatra intsony sisa. Afaka an'ity fiolanana ity tsika dia mijanona kely tonga ao aloha ao. Saona lty Raiandry? Hum, marina tokoa lesy izany e! Eto tsika no mijanona. Tena reraka aho izany ka! Ouff! Dia aiza ity izany no andehanantsika? Toa tany ngazana sy karakaina be mihitsy izy izany. Calme aloha Malala a! Ary andao aloha hivoaka tato anaty fiara tato dia haka rivodrivotra kely eo ivelany fa tena ohatran'ny mafana be ato anatiny ato izany ka! Sa ahoana ozy nareo? Ie. Marina izany, ndao Ndao ary e! ary e! Ah! Tena valaka ihany tsika vao tonga. Hita lesiko. Ary tena efa 11 ora sasany kay izao a! Tena tokony handeha ho atsy kely vetivety aloha tsika mijam lesy a! Fa ho aiza nareo e! Fa nisy programme an'izany nga niala tany an-trano fa hoe miaraka foana tsika ko! Ka kedrika hafa akia izany a! Hita oa! Misy zavatra alaminay mitsam vetivety kely dia miandry eo fotsiny aloha ndry vetivety kely fotsiny anie e! Aa! Za koa ho any ko! Za tsy hijanona rery eto izany mba marina mafy! Matahotra aho! Sady ahoana koa ary izany ataonareo roalahy izany e! Aleo lesy zay hijanona eto fa za koa otrany tsy te ho any e! Aa! Andao lesy fa inona ary ity a! Zao ry Ravaka a! Raha mbola tianao ny hitohizan'ny fiarahantsika dia tsy maintsy manaraka ny teniko ianao, mazava? Sao dia mba tsy mety kosa lesy izany ataon'lah izany e! Aa! Lava be zany fa mandeha ny fotoana. Mijanona eo ianao dia ho eto aty ity zaza ity. An! Fa rombahanao entinao aiza ny zanako ry Fetra? Ho eto aty iny. Omeo aty hoa aty. Teo aoriako aty nga ianao an? Tsy azoko fa atao lahy inona koa nefa izy an! Tena mahagaga a! Ho atao takalon'ny harem-beako lesy ah! Izay lasan'ny olon-tsy vanona tsy fantatra iza no naka azy. An! Hay ve izany ny toetranao e! Veloma ianao fa lasa aho. Fa ho aiza anefa ianao e? Tsy hahita lalana miverina an'izany ianao. Miverena hoa ianao a! Tena lasa nandositra anaty ala any kala. Ol ty Rafetra a! Tsy nifanarahantsika sy ialahy kosa ange lty izao e! Mijanona rangahy ialahy fa tsy tsy mila manenjika azy any e! Miala! Ndana ravaka ianao mandositra fa mitady hivadika biby ity bandy ity a! Miala lesy ialahy ry le jodasy mpamadika ity a! Afotsira ry lahy aza! Ka tsy eken'ny saiko kosa lesy ny zavatra ataon'lah zany a! Tena tsy ekeko e! Tsisy mifanaraka kosa teo hoe hamono olona tsika fa fanampiana an'lah amin'ny zavatra hafa no nifanarahantsika. Miala hoa ialahy a! Zao tsy hita intsony izay nalehan'ikala ravaka teo! Ilay masina ange lty iny zaza iny e! Zay ny zavatra tsy fantatr'ialahy! Miala hoa elah fa mandeha fotoana. Inona elah? Ay! Kay! Tena voa aho marina. Maty aho lohako. Tena olona tsy vanona tsy matahotra an'Andriamanitra ialahy Rafetra a! Tsy avelako hisy ain'olona latsaka izany eto fa tsy maintsy arahako izay misy an'ireny na i Fetra izany na izy mianaka. Tsy misy trano kely mitokatokana fa aleo aloha handondona dia hiditra ao fa mety mbola manenjika ahy izao ilay fetran-doza iny. Mirana kely koa ity tsy mety mangina mihitsy. Tena ho faty izay mianaka raha izao no mitohy a! Ody ô! Ody e! Aiza izay olona ô? Fa izaho e! Ody! Fa izy nareo? Mba vonjeo re zay bebe fa tena misy mifofo ny ainay a! Mba ampandrosoy hatrany re a! Odry! Ao aloha mandrosoa e! Ao midira faingana ato an-trano. Ao mipetraha eo aloha fa za hamafy rano eo an-tokotany vetivety mba hiarovana amin'izay mpanao ratsy. Mahagaga koa ity zavatra ataon'ity bebe ity a! Inona ary izany ataony izany? Toa mihodinkodina eo an-tokotany no sady mamafy an'ilay rano manodidina ny trano. Lasa aiza ary ny nalehan'izy mianaka kely teo e? Tena tsy hita marina. Tena mba tsy vanona mihitsy iny Fetra iny. Iny aloha tsy misy iraharahiako azy fa Ravaka sy ny zazakely no tena mampalahelo ahy raha tsy hita aty. Odry! Ary io misy ramatoa be io mandehandeha eo an-tokotany io. Andraso hoe hanatonako. Manahoana ianao Nenibe a? Dray dray dray! Zao no lazaiko anao ry lekely ty a! Mandehana miverina moramora any raha mikasa ny hanao ratsy fa tsy ho tafavoaka intsony ianao raha mbola misisika eo. Aa aza matahotra ianao bebe fa tsy olon-dratsy aho akory a! Za koa aza anie mba niharam-pahavoazana e! Ohatran'ny misy olona miresaka amin'ilay bebe anie ao ivelany ao izany e! Ndraso hoe hotsirihako etsy amin'ny varavarankely etsy. Ka haninona aty ianao ary e? Ka tsy izany re tompoko fa mba saika hanontany aho hoe sao ianao dia mba nahita vehivavy mitondra zazakely iny fa reo no tedaviko mantsy. Oay! I Andry! Ravaka, fa ahoana no nahatongavanao aty an? Tena tsy azoko mihitsy nareo reto a! Fa nga tsy io ry kala kely ty ny olona mifofo ny ainao zany a! Aa, tsy izy io ry bebe a! Tsy za zany ka! Fetra zay le olona mifofo ny aiko! Olon-tiako ihany fa io namany niaraka taminay ihany, io aza no nanavotra ahy! Zany mihitsy bebe a! Ay! Mandrosoa hatrany koa aloha ianao ary ry tovolahy a! Dia ie, ao mipetraha eo akaikin'ny namanao eo amin'ny tsihy eo ary. Ie, misaotra tompoko. Tsy seza mantsy aty amin'i Bebe. Tsy maninona re izany Bebe a! Fa hono hoa Bebe. Ee. Bebe irery nga no mipetraka aty dia tsy matahotra ve? Dre, efa zatra anaka. Efa ohatran'izao foana ny fiainako nandritry ny 50 taona mahery izay. Izany ve? Eny tokoa. Fa talohan'izany izany ianao taiza no nipetraka? Tantara lava be izany ry anaka isany sady mampalahelo a. Humm. Mba afaka tantarain'i Bebe fohifohy aminay ve e? Ohatran'ny mahaliana sady feno mistery be aminay izany tantaranao izany an! Hita tokoa. Ka zaho ary e! 50 taona lasa teo izay dia zahay moa tsy avy aty ny tena fonenanay tamin'izany fa avy any Faratsiho any e! An! Faratsiho e? Eny anaka! Ary fa inona no toa nahataitra be anao tampoka teo? Eny tokoa fa misy inona akia? Ka tanànanay ange izany e! Eny e! Fa tohizo ihany aloha e! Tohizo bebe a! Eny ary e! Nisy an'izay vadiko izay antsoina hoe Rakotomanga ny fahafantaran'ny olona azy tamin'izany na antsoina fotsiny hoe Dadamanga e! Izaho kosa no Bebe Fara, azo avy amin'ny anarana hoe. Faramalala e! Hay! Nanan-janakalahy iray izay izay tamin'izay. Norbert no anarany. Izany? Isan'ny fianakaviana kely nanana an'i Neny tokoa izay tamin'izany. Izany? Ee. Nisy fotoana izahay nandeha nitsangatsangana taty. Dia nanahoana ry Bebe? Fa azafady kely hoe Bebe e! Tsy hoe manapaka ny teninao fa inona moa ny anaran'ity toerana ity raha tsy mahadiso? Izany hoe ity toerana misy antsika ity izany e! Ee, Anjavona no anaran'ity anaka. A, Anjavona? Anjavona? Eny hoa, dia eny e, tohizo ihany aloha fa tena mahaliana be a! Tohizo tokoa aloha ry Bebe a! Rehefa teny an-dalana andeha ho ety moa izahay dia tamin'izany fotoana izany feno tanàna tao alohaloha tao ary feno ankizy marobe mazava ho azy. Aa! Le zanako lahy io tamin'izany mety teo eo amin'ny 14 taona teo. Mbola azo lazaina kely ihany izany eh? Ee, dia amin'ny maha ankizy azy moa dia Rehefa nahita an'ireo ankizy marobe nilalao ireo izy dia tsy nahatana fa dia nijanona niaraka nilalao taminy teo e! Zany! Noteneninay mivady fotsiny izy tsy handehandeha lavitra fa alainay eo ihany rehefa mody fa za hijerijery tanàna kely e! Dia nanahoana ry bebe? Eny tokoa! Io fotoana io no nahitanay mivady azy farany e! Zany ve? Eny retsy a! Ok'izay bebe a! Miala tsiny ary raha namofota mandry anao izay e! Zany tokoa ry bebe a! Tsy mba Mahereza. maninona anaka. Mba nandalo kely tato an-tsaiko fotsiny ihany ny alaheloko. Dia tohizako ihany satria Nareo toa tena liana be. Ie, liana be mihitsy izay, Tena mihaino anao izay liana bebe a. mihitsy izay ry bebe a! Dia nanahoana ny tohiny? Rehefa nandeha izay mivady dia araka ilay hoe mba mandehandeha dia mitondratondra sakafo kely e! Ie! Zay tsy nahalala hoe vadiko soa io toerana nandehanana io nefa zahay nitondra. Hum! Henjana Izany izany a! ve tsy loza ry bebe? Vao tsy lany akory ilay izy dia iny izay nipetrapetraka teo iny no nisy vato nandindona be teo ambonimbony kelin'ilay nipetrahanay sy ilay vadiko izany e! Avy hatrany dia netefa tao aminy ary noentiny kodidia tany ambany tany ny vadiko ary tsy hita faty akory e! Mampalahelo be izany a! Tena mampalahelo tokoa izany ry Dia bebe a! inona no tohiny bebe? Inona moa no azoko natao teo fa dia nitomany sisa no nataoko teo fa tsy nisy azoko natao intsony e! Somary tena tendrombohitra moa ilay nipetrahanay io tamin'izany. Ie! Tsara be io tanàna tamin'izany io a! Kanjo anefa fa iny ihany fokofoko nitomany iny no Nisy inona ry bebe? Nisy inona tokoa? Nisy tafio-drivotra mafy dia mafy nanosika ahy tany ambany tany, ary dia nianjeranjera avy eny koa aho. Tsy nisy zavatra hita maso intsony amin'izay fa tena tadio be nandrakotra nanjavona e! Huh! Rehefa tonga teny ambany aho dia tsy nahatsiaro tena raha tsy efa elaela e! Izany a! Henjana izany ry bebe a! Dia nanahoana? Akory anefa ny hatairako fa niova le tanàna. Hein? Niova hoa le tanàna e! Naninona ry bebe? Nandravona tsy hita teo. Zany? Ha! Henjana izany. Ary very tanteraka ny saiko nanomboka teo e! Izany hoe very saina izany bebe? Izay indrindra anaka. Tsy nahatadidy lalana izay hoe tokony hodiana tsony e! Humm! Mahaliana be! Dia nanahoana ny tohiny avy eo ry bebe a? Mahaliana tokoa. Ndraso fa tohizako e! Humm! Nihodinkodina tanaty alina fotsiny aho nandritra ny roa andro sy roa alina. Efa ela ny ela anefa dia Nifanojo tamina rangahy be iray izay aho e! Mpitsabo izy io ary mahalala zavatra be dia be. Izy no nanasitrana ahy. Hay kosa! Ee, ary nampiverina indray ny saiko mahitsy aza e! Dia efa normal tsara bebe izao an? Ee, rehefa sitrana anefa aho dia nanambara tamiko izy fa Tsy mahazo miala eto hono aho fa Tonga dia hisy loza handroa amiko sy io zanako io raha hoe mandeha eto fotsiny aho fa tsy maintsy mijanona eto hozy izy. Zany a! Ee! Dia nanahoana ry bebe? Dia nijanona satria tiako ny zanako e! Ah, dia hono hoa ry bebe. Ie! Aiza io ingahy be nanasitrana anao io izany amin'izao? Efa maty efa ela be koa izy io e! Ay! Ee! Ary taorian'izay dia tsy nety tafavoaka eto intsony aho mandrak'izao. Dia farany dia izao nanorim-ponenana aty izao e! Dia izao hitanareo izao. Tsy hitako intsony koa moa i Norbela kely taorianan'izay e! Ilay zanakao io? Ee, ilay zanako io. Raha mbola any angamba izy izay mety efa ho 60 taona mahery any. Fa bebe izany izao firy taona raha izany ka? Eny e, fa tsy voatery ho valian'i bebe izany ka. Ndrii! Tena ontsa ny foko. Ohatry ny efa henoko izany tantara notantarainao anah izany ry bebe a! Ka nalaza be anie anaka io nahazo anay io tamin'izany e! Na nisy aza ny nanao fikarohana niala maina fotsiny e! Ary iza retsy sary amin'ny rindrina iretsy ry bebe? Io sarinay telo mianaka kely e! Efa nanindrinindry mandry anay ngamba tamin'izany dia niaraka naka sary izay talohan'ny nandehananay dia noentiko taty amiko ilay izy dia ny rainy nilalaovin'i Norbert kely dia tany amiko hay moa Iny ny fihaonanay farany e! Eh, mahereza bebe a! Tena nahatahiry koa bebe na izany aza a! Ka io ve sisa anaka no mba fahatsiarovana nisy teo aminay telo mianaka dia mbola ao aoriana indray a! Na tsy ho hajaina koa. Marina aloha izany bebe a! Fahatsiarovana be mihitsy sary ohatr'izao ka! Andraso hoe mba hodinihako akaiky. Oay! Ty ve le zanakao bebe ty manoloana anareo ty? Eny anaka, fa ahoana e? Fa inona no mampitomany an-dry e? Bebe! Anaka, fa mampalahelo be anao angaha ilay tantarako teo no toa mitomany koa ianao e? Tsy omeko tsiny izy bebe a! Na za koa aza mba feno loatra ny foko naheno azy teo ko! Tena mahaontsa ilay izy. Tsy izany ry zareo fa izao an! Misy sary iray ohatran'io ao aminay ao. Ary io ny sarin'i dadanay. Ianao izany no bebeako. An? Ah! Maninona tsara hoe anaka? Eny tokoa, ahoana tsara hoe e? Dadako io bebe a! Rakotomanga Fenomanana Norbert no tena anarany lavabe. Tena izay mihitsy re anaka ô! Tena ao ve kay izany ny zafikeliko e! Henjana izany a! Re! Ie! Eny ry bebe a! Dia io koa mbola zafiafinao bebe a! Andraso aloha ry zareo a! Tena mba miangavy anareo aloha aza misy mitomany intsony fa aleo mba ho tony tsara fa lasa tsisy iresahana mihitsy marina e! Tena mba miezaha ho tony aloha nareo. Marina izany anaka. Marina izany. Andray re anaka ô! Mahay zavatra ny Zanahary e! Tsy navelany tsy hisaraka mandra-maty isika fa nataony nifanena. Feno loatra ny foko anaka. Mbola tsy niaina toy izao aho hatramin'izay nahatongavako teto izay e! Eto fihiniko izany zafikeliko izany e! Ao ary bebe a! Ndrii! Ny fahamehana izy mianaka. Fa zao ry izy mianaka a! Ee. Tsofy rano aloha aho bebe fa andeha hijery an'ilay namako dia miverina eo ihany aho fa sao ka hanaonao foana any iny bandy iny a! Eny ary anaka, Zanahary anie hitari-dalana anao foana dia mahita azy tedavina ianao e! Misaotra betsaka bebe a! Mijanona eo amin'i bebe aloha nareo mianaka fa aleo za no andeha ry ravaka a! Eny lesy a! Zara koa aza nahita azy koa moa mbola hilaozako indray ve izy e! Zay ary aloha fa lasa aho e! Zay. Zay Mirana kely a! Eto ve izany toerana misy an'le zazavavindrano izany ry kiaky kely maditra? Ee, eto mihitsy fa mangina aloha se fa hiantso azy aho de mifatoa tsara. Eny ary ry kiaky a! Any ianao ry zazavavindrano, raha mahare anay ianao izao de mivoaha ianao fa mila anao izahay. Mila anao izay fa mitady vahaolana mba hahatafidirana ao an-javona. Aiza ianao e, zazavavindrano, avia, mila anao izahay. Oadray! Iny ve izany ry Kiaky? Iny nivoaka avy ao anatin'ilay lava-bato misy rano mikoriana be io? Fa ny mahagaga dia ohatran'ny olombelona ange izaho fa tsy mitovy an'ilay ohatry ilay any anaty horonantsary ireny e! Sady amin'izay koa mbola manja kely. Afaka mivadika ho vatan'olombelona ary se izy rehefa ohatr'izao a! Ary mangina amin'izay se fa fitia manatona akaiky ity izy. Mangina! Manahoana nareo mianaka? Manahoana e! Inona no azoko anampiana anareo? Mitomboa voninahitra hatrany ianao ry vehivavy. Tsy izany fa manana olana ilay zalahy ity ka izany hoe izay izany mikasa ny ho any an-javona fa ny fandehanana any no mampivaha an'ilay olana e! Hay! Hono ho'a ry kiaky kely maditra ô! Eny dia eny! Eny fa na dia ianao koa aza mitady zavatra any satria te hampitombo ny herinao koa ianao. Ka zao zany tafahoana ny tia sy ny maninako? Fa za koa mba mila makany kanefa raha ny heriko irery no entiko any tsy haharava ny herin'io jean io mihitsy fa mahery io. Zany! Ka zao, andao haravina ny hery dia ho any tsika e! Tena mety mihitsy izany ry mademoiselle tsara tarehy ô! Tonga dia raikitra izany fa hiaraka tsika e! Mangina ho azy efa tsy olona mitovy amin'i se nge io e! Ka ahoana izany no ataontsika manoloana an'izany? Tsika izao tsisy manana ny fanalahidy mahavoa azy fa andao handeha fa voavaha foana ny olana rehefa miaraka tonga any tsika e! Andao ary e! Andao leroa! Andao ary e! Reny fa lasa daholo. Ary aleo arahako moramora avy ato aoriana amin'izay ireny. Tsy maintsy fantatro ny marina androany. Lasa izao e. Malala a! Tafiditry ny fahavalo ny tanàna ka tsy maintsy hiady aho mba hiaro ny tanàna. Andana ianao miafina etsy ambony etsy fa tsy hisy hahita anao eo. Malala a! Fa ahoana izany e? Izao kia, nilazako an-dry ny marina. Tadidin-dry, indray mandeha izay aho efa nilaza taminao hoe zazavavindrano. Fa tsy notohizako ilay teny satria tsy tiako ho fantatrao. Nefa tsy maintsy ambarako anao ihany izany ankehitriny. Fa misy inona ry Jina a? Eny e, tsaroako tokoa iny. Fa ahoana e? Olon-tiako taloha re izay zazavavy izay a! Efa saika lasa vadiko mihitsy aza moa izy fa nisy ny tsy nifanarahana dia nisaraka izahay. Izany ve? Hum, ka amin'izao fotoana anefa dia miha tafiditra ato ary tsy voasakana intsony satria efa fantany daholo ny tsiambaratelon'ity tanàna ity. Raha izy irery nefa tsy afaka miditra teo fa misy an'izay rangahy mpanao ody ratsy izay dia izay no miaraka aminy ary ny iray dia tsy iza fa i Fetra zokinao. Ah! Fa inona mihitsy no tena tediavin'iny e? Mandehana haingana ianao miakatra eo ambony eo dia aza midina teo fa tsy hisy hahita anao izany eo fa lasa aloha. Haingana ianao. Oadray reto harena be. Tena tonga ve tsika? Ah! Avotra ihany lesy elah Rafetra a! Le kely ty! Ny ahy ty antso vita amin'ny vato sarobidy ty ihany no alaiko fa ty no hanatanterahako ny valifatiko. Ty koa ny ahy le zavatra tena ilaiko. Vao ty sy ny moarako miaraka de hahazo hery be aho. Azoko koa ty ny zavatra notadiaviko. Tena Arovy aho Zanahary amin'ity ady mafy atrehako ity. Nefa aoka tsy ny sitrapoko no atao fa ny sitraponao. Farany androany ny tantaranao ry Jina malalako fahiny ah. Efa fantatro daholo ny tsiambaratelonao rehetra hatramin'izay. Na tahaky ny inona herin'ny olona iray dia vao ny tratran'ny antso mifono mistery dia tsy maintsy maty. Eh! Mba tsy hisian'ny korontana dia apetraho moramora daholo ireny zavatra noraisinareo ireny. Tsy anareo iny fa avelao. An'i Zanahary ireny. Tsy ho entinareo hanaovana ratsy fa hanaovana soa amin'ny mpanompony. Hanaovana soa e! Fa angaha tsy fantatrao fa efa mitovy nge tsika izao fa tsisy ambony sy ambany tsony e! Efa azonay koa izao ny hery ary tsy misy resaka lava be fa Zany ary dia matesa faingana any mba hanjakana irery ndray e! Ha ha ha! Tsy mampaninona ahy zany e! Tena efa moa mihitsy le dadarabe ratsy fanahy ty fa aleo atolako any aminy ny zavatra nalefany teo. Iny ary dia mampamangy! Hay ve tena ohatran'izao ny ady ato e! Ny sasany te hahazo hery, ny sasany te hahazo fahefana. Tena mampatahotra ny mijery azy a! Fa i Jina aloha tena olo mendrika sy matahotra an-janahary e! Tena mpanao soa izy. Hitako tena tsy fidiny ho azy mihitsy izao miady izao a! Tena mivavaka ho azy aho mba handresy izy e! Jere le fetra tsy vany mihitsy, mandroaka volamena fotsiny sady tsy miraharaha izay hahafaty azy akory. Humm! Ny tena aty tsy afaky ny hanao ininona fa dia miafina mijery fotsiny avy eto satria hery tsy mitovy amin'ny an'ny tena no miady ko! Miomàna koa ianao ry Jina fa ho avy koa ny anjaranao a! Mitia, aza maka aty ianao fa mbola anaty ady aho. Ho faty aty ianao. Zany koa ny anjaranao! Aza maka aty hoa ianao! Jina! Tena voa Jina marina mafy. Tena natorak'le vehivavy tsy vanon'ny tia teny aminy le antsy, avy hatrany dia nitsatoka. Eh sery-bavy eh! Safidinao zao fa tsy misy hidirako tsony a! Ny ahy rehefa azoko ny harena dia milamina ah! Veloma ianao fa lasa eh! Eo ianao! Tena olona tsy vanona ianao ry Fetra a! Dia sady efa novonoinao dada dia mbola zao koa ny zavatra ataonao ahy! Ka ok inona e? Lehilahy tsy vanona! Tsy hitako izay mahazoako anao! Mpamarina kady, tsy misy ilaivana azy. Mbola hanody anao izao zavatra ataonao izao. Ary toa miady tsy tody ry tony e! Sitrapony ianao sady fahoriana notedavina anie e! Sady ataovy ao an-tsainao a! Fa rabainina ihany ange ny iraisantsika e! Fa ny reny samy manana ny azy. Rabainina moa efa tsy eo intsony. Tsy hitako intsony ange izany izay mampifandray antsika sy anao e! Lasa fa eo ianao sy ny tranonao e! Tsy havako intsony ianao sady tsinontsinonako. Vitako koa aloha izay ny valifatiko e! Ho eto daholo ry tovolahy na rena rehetra rehetra izay tianao an, dia ho levonintsika ny tanànan'Anjavona ity a! Kay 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 ok kosa aloha a! Aleo tsika miala amin'izao fotsiny fa tsy levonina izany! Andao tonga dia hiainga fotsiny e! Ndao ary e! Tena lasa nitsoaka ry tsy vanona isany! Mbola hanody an'lah ry fetra ny zavatra rehetra vitan'lah! Hay ny rain'lah aza sahan'lah no namono azy e! Soa ihany aho fa tsy nanaraka ambokony an'lah! Aa! Aleo amin'izay aloha rangaha hanatona eny ah! Tsina a! Aza ilaozana re za e! Very aho Tsina! Malala a! Tsy mbola maty aho fa ndao zaho eto akaikin'ilay lovia volamena iny fa misy zavatra ambarako anao. Mitia a! Ao aloha ianao ampiako hibata azy. Oay! I Andry? Ie, za Fa aty ahoana e. no nahatongavanao taty? Aoka aloha bataina Jina fa rehefa avy eo tsika miresaka an'izany a! Eny ary e. Hay ve izany e! Tena misaotra betsaka ry Andry a! Tena lehilahy mahery fo ianao sady tsara fanahy. Matahotra an-Janahary. Efa lasa daholo ny hery napetraky ny Zanahary tamiko satria sazy ho ahy izao. Tsy mahafantatra n'inon'inona intsony aho. Fa mba saika hanontany aho hoe mpifaninona ianareo? Ny renin'i Fetra zokiny Mitia no rahavavin'ny reniko izany. I Fetra sy Mitia manko ray dada fa tsy ray mama e! Hay ve? Jina, fa misy zavatra tsy azoko anie e! Fa hoe maninona ianao no mahazo sazy? Fa angaha ianao nanao ratsy? Izao re no tena marina, efa nolazan-janahary fa tsy mahazo manambady aho fa manasoa ny olona fotsiny. Kanefa nodikako izany ary tonga aty ny fotoana tsy maintsy hiverenako any ka tsy maintsy mandeha aho. Mialohan'izany, sekory Andry. Ie. Tovolahy mahery fo se. Miangavy an'i se aho. Ataovy izay hiverenan'ireny zavatra lasan'ireny fa zavatra sarobidy ireny. Fananana tsara ireny ka tsy azo aparitaka any hanaovan'ny sasany ny asa ratsiny. Ka za anie tompoko tsy manana hery ahafahako miady amin'ireny e! Zao re a! Atao izao zavatra lazako izao. Eny ary. Zao e! Misotroa se amin'io rano anaty lovia volamena io dia mandohalia. Avy eo dia mivavaha amin-janahary fa hahazo hery se. Zany e! Na dia mafy aza ny fahavalo dia tsy hahakivy izany. Ataovy aloha izay dia rehefa vitan'se dia tsoaho ity antso mitsatoka eto amiko ity ary ho ento manaraka an'se any. Ie. Antsy mifono mistery lalina io ary misy hery tsy zakan'ny mpanao ratsy. Aza matahotra se fa rehefa mahavita ilay vavaka avy eo dia Hisy fanahy maro be ka haka endrika zavatra hafa hanampy an'se hamongotra ireo fahavalo ary hamerina ireo zavatra sarobidy efa lasa any. Faingano se sao tara. Eny ary tompoko ô. Ho ataoko ary ho tanterahako ny adidy izay nampiandraiketanao ahy. Tsina a! Dia tsy hahita anao intsony izany aho. Malahelo aho Tsina. Neny efa tsy eo intsony. Dada efa nandao ahy. Dia mbola ilaozanao koa izany aho. Aza mandeha moa Tsina a. Tsy maintsy mandeha re aho e. Hiverina any amin'ny mandrakizay aho. Ok izay ki Mitia, ok izay. Tsofy rano ary aho fa andeha hiatrika ady e. Zanahary anie homba an'se. Ao, tsy ho amin'izay ity ry se dia faingàna sao tara. Eny ary e. Hop! Oay! Toa tonga dia tsy nihetsika intsony izy vao nitsoahako ilay antsy volamena. Tsina! Very aina ianao e! Tena maty ve? Tena ok izay Mitia a! Ok izay hoa! Andeha hanatanteraka ny iraka nampanaoviny ahy dia mahereza foana ndry. Izay, izay fa andeha aho e! Tandremo ianao any a! Ie. Aza matahotra ianao fa efa nahazo tso-drano aho ka tsy hatahotra an'izany e! Izay fa lasa aho. Hiaina am-pilaminana amin'izay izany no mibandy fa nahazo harena? Nivaha ny olana. Zay vao tena hoe lasa mpanefoefo ny tanàna amin'izay lesy ialahy Rafetra a! Zao zany le tonga amle fitenenana hoe reraka mitondra harena ko! Oh! Mahavesatra tokoa aloha izy ireto e! Ary aleo aloha haka aina kely mihitsy ka! Aleo hipetraka kely etsy amin'ny sisiny etsy aloha fa tena ohatry ny mbola ho ela vao ho tafavoaka! Inona daholo moa izany ny zavatra atao rehefa tonga any an-tanàna? Antsoina daholo ny akamakama dia hein, antsoina daholo ry leroa dia ampirevena, ampirevy moa izany patron e! Oay! Ary toa ohatran'ny lasa mandroroa tampoka. mikofoka izany ny masoko? Sa ve mety amin'ilay reraka e? Aa! Nefa ohatry ny hafahafa be izany aho. Ary maninona ary maninona ary za izany e? Oay! Ary toa misy bibilava be ry ne reto manoloana anah reto e! Aa! Tena mamatotra ny tongoko! Maty aho mama a! Tsy afaka mikofoka intsony aho! Oay! Natelina any natelina any am-bavany daholo ilay volamena be dia be! Za koa ity tsy afaka mikofoka intsony! Lasa nateliny any ny harenako e! Nefa efa nisasarako namoizako ny fianakaviako mihitsy aza! Avelao aho e! Neniko e! Dada a! Vonjeo aho! Mitia a! Aiza ianao e! Maty aho e! Tena mbola tazako iny le zaza vavin-drano namono an'i Jina teo a! Aleo rangahy tonga dia enjehako avy hatrany dia ho tsatohako amin'ity antsy ity koa ho valin'ny nataony. Oay, tena tsy ho azoko eo e! Ary tsy hitany mihitsy aho. Ary aleo tsatohako amin'izay ity. Isa, roa, telo, inona an'ity? Mitsapatsapa ny heriko ve sa te ho faty an? Oay, toa lasa nivadika be dia be izy, nefa olona iray ihany. Sady mitangorona daholo ange zareo zany e! Dia inona ny ataoko? Tena voadidin'ny zareo ireto aho marina. Mbola vao santionany an'izao e! An! Miseho mitsapatsapa loatra! Ho faty ity androany! Andriamanitra ô! Tena tazomin'izy rehetra aho marina! Aiza amin'ireto nefa ilay tena izy e! An! Kendainy ah! Tena kendainy reto ah! Maty ah! Mbola ho aiza nefa e! Zina aza miseho manana hery iny tsy naharesaka ze enao io ve an! Andraso fa ty manoloana aty hafa amin'izy rehetra. Ny azy irery ny firavaka no manify kely sady maintimainty amin'ny tendany. Mety ho io ilay tena izy izany. Aleo fa ho atefako eny aminy ity antsy volamena ity. Inona ity? Tena saika maty aho. Misaotra anao aho Zanahary fa avotra ihany aho. Resy ny ratsy. Ary Fetra, aiza lery amin'izao hangalana an'ilay zavatra nentiny any? Za kosa aloha tena tsy hahavita handatsaka ny ainy fa alaiko fotsiny ilay zavatra any dia averina amin'ny misy azy e! Aleo rangahy hihazakazaka aloha. Oadray! Ary fa. Andraso e! Fa tsy fetra ve itsy midaboka amin'ny sisiny itsy e? Andraso hoe hanatonana eo. Humm! Mbola reto daholo ny volamena sy ny zavatra sarobidy maro. Fa maninona ary ity bandy ity sa matory ve e? Aa! Aleo aloha rangahy ho eo io dia aleo miverina amin'izay dia ateriny ireto zavatra ireto a! Zara aza azo moramora ireto ko! Lasa zao! Oay! Mity! Fa inona no mampitomany an-dry eto an? Lasa Jina ry Andry a! An? Lasa Jina ho'a! Lasa ahoana? Tsy hitako hatramin'ny vatany intsony. Nanjavona izy. An? Nanjavona? Ie. Tsy fantatra hoe lasa aiza ve? Eny ho'a. Faly akia aho fa nahavita ny iraka nampanaoviny ahy kosa anefa. Nefa malahelo koa aho mandinika an'izao zavatra misy izao a! Oay e! Fa misy inona? Faly be aho ry Andry a! Hay ve e! Fa misy inona ho'ako? Jeren'lah Dada sy Jina ireny. Aiza? Manantona antsika izy ireny sady miramirana endrika be. Ny zanako. Tonga aky ny fotoana hanomezako tso-drano anareo roa ary hifankahitantsika farany. Dada a! Jina anie ka lasa any aminareo any e! Ka tso-drano inona indray? Ianao sy Andry e! Izy anaka le olona voafidy ary tendrin-janahary ho anjaranao e! Tena marina izany Mitia a! Izy ilay tena anjaranao. Mitsodrano anareo roa aho, mifankatiava tsara. Dia aza malahelo intsony Mitia a! Avia, manatona eto akaiky eto nareo roa dia ateno eto amin'ny soroko ny tananareo havanana. Dia ho afaka ny alahelo misy eo aminareo. Mirary soa anareo dia manaova foana ny tsara anaka. Marina tokoa izany voalazan'ny rainao izany Mitia. Manaova soa aman'olona ary aza mba manao ratsy izany fa tsy tian'i Zanahary izany. Misy valisoa ity omeko anao. Aza matahotra fa efa nahazo tsodrano tamin'i Zanahary iny. Mahafinaritra sy tsara ny zavatra vitanao ka ho eto any reto ary farany asa raha tadidinao fa nisy an'ilay tovovavy niaraka tamin'i Fetra izay nitondra an'ilay volamena sy zavatra sarobidy nandositra. Ie, tadidiko tokoa iny. Za ihany iny fa naka endrik'olona hafa mba ahafahako maka sy mamerina an'ilay fananan'i Zanahary izay nalany Fetra tsy amin'ny sitrapony kory. Zany ve? Humm. Efa tafaverina soamatsara avy izao ireo harena sarobidy teto an-javona ka izao. Hoe ahoana tompoko? Humm. Hiala tsy ho hitanareo intsony ity tanàna ity. Tsofiko rano nareo hiverina any amin'ny toerana izay nahazatra anareo hatramin'izay. Zanahary anie hitsinjo ny lalanareo foana. Zay ry izy roa, mitsodrano anareo koa aho dia ho tapitra sy ho afaka amin'izay anie ny alahelonareo e. Tsofiko rano ianao, mandehana fa ho afaka ny fahorian-tsainareo. Ndrii. Ohatry ny hoe nofinofy daholo lesy ry Andry iny zavatra niainantsika teo iny an! Sy ataovy hoe malala amin'izay kosa moa e! Elah koa izany! Hitako. Oay! Ary iza koa ity bandy manao paompy eto amin'ny lalana ity e? Eny hoa! Andraso e! Oadray! Tena hifetra io! Hay! Aleo vonoiko ho faty ihany io fa mafy loatra ny kapoaka mangidy nampitondrany io anay. Ah ah ah! Ok ah! Ok ah! Tsy tadidin-dry moa le tenin'i Dada sy Jina teo an! Manaova ny tsara foana dia manaova ny soa aman'olona foana fa zany ny sitraky ny Zanahary. Tsy tadidy nga zany? Eny e! Ary fa Eny inona ty tokoa. ataony ry Andry a? Fiara tsara be, te hividy roplanina moa tsika ô! Jereo anga za fa bokona be eh! Oadray! Tena tena lasa adala ity ry Mety a! Tena dry! Ary Tena tsy zakan'ny sainy ngamba ny zavatra nataony sady jere tena tsy tsy nisy vokany daholo ngamba dia tena tsy zakan'ny sainy e! Tena mampalahelo ahy lesy elah rahalahy. Tena fetra ve ty e? Tena toa mampalahelo ahy indray izy ity lesy ka! Ndrii, mahatsiaro ny kilalao anay fahiny aho izany. Dia izao ve lesy sisa elah ry Fetra e? Lasa adala. Aa, andao kely ho entina izy a! Sady efa ho tafavoaka ny ala koa tsika. Oadray, sady efa reto aloha reto koa aza izy mianaka kely miaraka amin'ny renibeany. A! Fa iza ireo ry Andry a? Aa! Andao aloha andeha dia anatiny eny tsika dia hody aloha dia any an-trano hazavaiko anao e! Manahoana nareo bebe sy izy mianaka kely a! Eh! Tonga soa nareo le retsy a! Tratra soa bebe a! Zahay telo mianaka kely reto zao efa avy nangorona ny entako tao fa hoe efa mahazo miala eto anjavona amizay hono aho fa efa nahazo tsodrano e! Zany! Tsara kosa zany a! Oay! Ary fa maninona ny fetra io ry zareo a! Eh! Lasa adala izy e! Fa lasa adala ahoana e! Hum, tantara lava be izany fa aleo aloha tsika rehetra handeha ho any amin'ny fiara dia mody dia any an-trano miresaka tsara e! Andao bebe a! Ee, andao ary e! Sady efa ela any tsy nandeha tamin'ireny. Toa tena angano angano tokoa ireny zavatra niainantsika taty anjavona taty ry zareo a! Ee. Anefa dia tena nisy. Anjavona. Ilay tanàna sady nahitana soa no nahitana alahelo. Dia lasa foana tampoka tokoa ilay tanàna a! Anjavona. Natolotry ny Malaimisaraka Group ho anareo teo ny fizarana faharoa sady farany tamin'ilay tantara mitondra ny lohateny hoe Anjavona. Tantara nosoratan'i Landry Steven. Novelomin'i Miray, Tovo, Salohy, niaraka tamin'i Tsiry, Rody, Finiavana, Princia ary ny mpanoratra. Nandre feo sy nanantontosa, Tovo Andriambololona. Studio ny prod. Ny fotoana ny tantara eto amin'ny rta.